Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 14 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 15 febroary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila mitandrina ireo mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny mpomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolanaro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboho. Hanorina malefaka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsak'ilay 4,5 metatra.